Eto anatrehanay boka malagasy ray aman-dreny zany no anaovanay fanambarana atao anatin'ny groupe parlementaire-n'ny HVM. Manatrika anareo etoana zahay satria mandeha ny honohono sy ny tsaotsao satria moa amin'ny vaovaon'izao angamba ao anatin'ny fotoana mafapana ny ara-politika. Tiana ho fantatry ny vahoaka nefa fa mbola mijoro a ary manohana tany a ny fitondram-panjakana ny groupe parlementaire HVM. Reto manatrika anareo rehetra zahay mba hialana am'le resaka be hoe honohono fa andampo angamba fa ireo aorianareo daholo zahay a mbola miombikevitra. Tamin'ny voalohany moa zany a fito zahay no namorona an'izy ity a niakatra olo telopolo kanefa moa zany a misy moa nanao déclaration fa voa médiatique fa tsy haitao aloha izy mbola tsy nametraka démission aty amin'ny président fa tany amin'ny dia moa zany nanaovan'ny déclaration kanefa moa zany amin'ny mampiralahanay a dia mbola manentana anzareo foana moa zany hoe mbola afaka mifampiresaka foana treto. Ary manintona ireo namana moa zany mbola tsy ao anatin'ny groupe parlementaire foana fitondram-panjakana no ampiana hitako angamba miendrika ny fanampian'ny député foana. Zany hoe atreto aloha zany tsy mbola miova amin'ny hevitra iraisanay zahay rehetrarehetra fa mbola manondra tsany ny fiba ery ratramarinakany. Io moa zany katsikatsy tsotsotra satria raha fantatrareo le zahay député indépendant no nanolo-tena itao groupe parlementaire HVM. Hitako angamba fa samy manana ny etika politika hitondrany azy io tsy voatery izy a anaraka ny fotom-pisainana hafa kanefa kosa manana fotom-pisainana izy a tamin'ny propagande a zay natrehany tany amin'ny vahoaka kanefa moa tsy antery izy niditra tato a tsy voatery koa izy a. Ny fanohanana dia ataonay a ny filoham-pirenena mazava ho azy sy izay olona ny fidiny ary angamba ny fantatritsika rehetrarehetra fa anisan'ny ny fidiny a nyzany prime ministra miara-miasa amin'izany a ary ny fidiny ihany ko a ireo a ministra zay miara-miasa amin'ny prime ministra. Amin'izao fotoana zany a dia ho hita eo ino ny toy ny zany hoe fiaraha-miasa zany a afaka omaly a dia tonga tao amin'ny lapam-panjakana ny avoloha reo a bailleur de fond a reo mpiara-mombina antoko amintsika eo amin'ny resaka fampandrosoana ka dia angambany a tsy vitany hoe hery vaovao ho an'ny Madagasikara ihany no misy amintsika amin'izao fotoana fa misy ihany koa rivo-baovao a satria misy an'izany fanohanana avy any amin'ny avantsika avy any Dilambato. Zahay matoa indépendant manana ny antonationnay daholo ianay tsy de tena prioritaire loatra le 4-4 raha lohatreto tsy malina zany natsy tsapany le vahoaka fa ao anatin'ny maizina atsika amin'izao hoe taoko angamba ho anay aloha na eo ary ny tokony ilana an'le 4-4 taoko angamba misy lara-pahamena alohan'izay donc zany a raha eo ara zany na tsy eo a miasa foana soloa atreto aloha zany a ny amin'ndray inanay manohana taoko angamba fa mazava nyresaka hoe raina roa no miala parvoi médiatique hoa fa mbola tsy officiellement aty anatin'ny groupe taoko angamba fa rohatra ka tena vony zareo mety ametraka angamba le tena hoe démission aty aminay fa treto moa zany mbola tsy navoray izany tenako e zaho koa moa zany tsy teto toerana raha teo de taoko angamba fa mety.